Miaraba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alarobia fahatelo ny volana aprila taona 2024 izao fotoan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay hampitiavana no anasanatsika anaraka ny antsipriany zany hatramin'ny farany. Vaovao eo amin'ny trangana tsy fandriam-pahalemana niseho teny anivon'ny fokotany ny tsara-mandroso ambany no isantaratsika ny fotoana amin'ny ity antoandro ity. Nisehona asa fisolokina ny tamina kiosque iray teny amin'ny fokotany ny tsara-mandroso ambany tamin'ny maraina teo. Lehilahy iray no nanatanteraka n'ity fisolokina ity. Nisy avy hatrany ny fanambora ny fokon'olona n'izany lehilahy nanao ny asa fisolokina izany tamin'ny fotoana io nanaraka akaiky ny zava-nisy ny mpanao gazety avy eto amin'ny radio telenakay. Sitraka laron-jatovo. Tsy namelany ny fokon'olona raha tsy azon'izy ireo ity lehilahy iray voalaza fa nisy lokovola mitetina 200 000 ariary na 1 million de francs teo amina kiosque iray ao amin'ny fokotany ny tsara-mandroso ambany. Raha voavantany na ray ilay vola izy dia nanao tongotra katoko avy hatrany. Toy izao ary ny fitantaran'ireo lasibatra. Avy any izy dia nindrana telefona hoe izao izy angala vola amin'ny telema fa tsisy telefona dia ny pisinazy fotsiny nandesiny boka avy any dia nampidiko tamin'ny telefona anay pisinazy dia natao le retiré dia za misy nanoratra le vola montana vola 1 million d'ariary 1 million franc dia rehefa avy amin'izay nomeko anazy telefona nanao kody izy dia nanero amin'izay moako message ny an-telema masy na misy vola na tsisy vola dia tsy maintsy misy message bokaboka avy any zany mieritreritra hoe valin'le vola efa miboaka tao le message dia tonga boka avy any raha miseko mijery amin'ny telefona anay sady mampiresaka anakay hita misy zany hoe fandrekirekena le izy nefa ny fataonay zany zay tsy manome vola olona misy zay raha tsy efa hitanay hoe io fa tonga anaty telefona anay le vola zay vao omenay le vola fa tamin'ny andro io zany tamin'ny anazy io zany raha miseko mitazona telefona anay dia za zany mieritreritra hoe efa ao le vola fa hitan-draha miseko dia nameko anazy vola tonga dia tsamy malakilaky tana telefona anay le pisinazy tonga dia lasa izy mitsoko raha miseko amin'izay miteny amina hoe tsy vola ny anatin'ny pisy vola tonga dia lasa za nandeha niboaka malaky dia mbola hitako izy nihazakazaka nandeha dia nandeha raha miseko dia zazako Tsy ny andrely raha voavantany nahazo antsony avy eo anivon'ny mpitandro ny filaminana avy eo amin'ny polisy pirenena dia tonga naka ity lehilahy ity ary noentina avy hatrany mba hanaovana fanadihadiana. Raha tsy aivina dia efa niseho teto atapy-tanànan'ny Mahajanga ity tranga fisolokiana kiosque ity teo aloha ary izao miverina izao indray. Ny vaovao mikasika ny taom-baovao malagasy no entitsika anoizana ny fotoana amin'ity antoandro ity izay nisy ny etsika nanamariantsika malagasy an'izany taom-baovao izany tamin'ity andro androany ity. Isany nahitana ny etsika fanamariana ny tao amin'ny sekoly lycée Philbert Tsiranana Mahajanga araka izao fanadihadiana izao. Aldorako toarylala ny mpanao gazety ny radio telenakay teny an-toerana. Nampiseho ny mpianatra sy ny mpampianatra avy eo anivo ny lycée Philbert Tsiranana Mahajanga tamin'ny alalan'ny fitafy malagasy tanteraka ny fanokafana ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ny maraina ny alarobia fahatelo ny volana aprily 2024. Hita teto avokoa ny fitafy mampiavaka ny foko rehetra eto Madagasikara. Inona ary no nahatonga ireto mpianatra ny safidy ireny fitafy izay nanaovany ireny. Satria zao fiera fa malagasy sady le izy koa monko foko zany zany avy any za zany sakalavy zay ny tena marina zay zany le izy mba hoe andro manokana mba atao hoe fankalazana ty hoe taom-baovao malagasy ty zany dia mba nanao za miantona tonga nanao merina satria ny ray aman-dreniko merina dia natokana ny androndroany koa moa natokana anaovana fitafy malagasy dia zany mahatonga ny manao fitafy merina sy manao fitafy ohatr'izao. Amin'ny malagasy zany dia zany mahatonga anay nisafidy anao an'ilay satria androany natokana manokana ho an'ilay ho an'ny taom-baovao malagasy dia safidy zany izay mpianatra tamin'ny lycée Philbert Tsiranana hanao ny fitafy malagasy. Fitafy betsileo ilay izy dia tena efa karazako mihitsy ny betsileo dia nanao fitafy betsileo. Ho an'ny malagasy zany dia tsara ho fantatra zany izy ty ho antsika rehetra mba andao isika hiaraka hankalaza ny taom-baovao malagasy. Nahatonga anahy safidy amin'izao dia voalohany indrindra ny fitafy gasy dia tiako zany hoe
maneho le hoe marobe le karazana fitafy gasy dia sakalava mena be andro taom-baovao malagasy afaka manao fitafy gasy daholo tsy voatery hoe foko misy anao fa zay ohatra hoe fitafy gasy dia afaka aseanao dia afaka hoentina tsy ampianarana. Inona kosa ary ny foto-kevitra ijoroany ny fankalazana ny taom-baovao malagasy mitondra ny fanazavana ny mpampianatra taranja malagasy avy eo anivo ny lycée Philibert Ranona Mahajanga. Roa zany ny foto-kevitry ny taom-baovao raha ny fikarohana izay nataonay. Ny iray zany ilay fomba mampanao na ny soatoavina dia ny anankiray ilay finoana raketiny dia tahaka ny any afovoantany zao ny fomba mampanao dia ilay fandroana famelan-keloka fanomezakasina ny lehibe ny mpitondra ary tsy fandrano ny mpitondra ny lehibe ny vahoakany dia ny sakafo manaraka eo ny vary amin'ny ronono tondratantely zay zany ny fombafomba ao anatiny dia ny finoana mametraka ilay andro anaovana n'ilay fankalazana dia misy ny alamady zay tsy nambolana eo zany nanaovana ny fankalazana satria manao fangatapitahiana zany ny fombafovony ao anatin'izay. Raha ny eto Majungandray dia misy koa zay fombafomba zay fa ny andro zareo zany any amin'ny volana Jolay fanjava mitsaka ny filazany azy dia misy fombafomba atao koa eo fandrona zany hoe fitampoa fanompoam-be ny filazany sakalava azy dia misy fombafomba atao koa zany ao fanomezakasina ireo masina ireo andriamanjaka ny sakalava tamin'izany ary misy ihany koa ny finoana ao anatiny dia ilay volana mitsaka rian'ny volana dia eo zany natokandry zareo anaovana fangatapitahiana ihany koa amin'ny razana dia io zany ilay fototra ijoroany. Ho an'ny lycée manokana ho isy ny fiaraha-misakafo ataon'ny mpianatra sy ny mpampianatra amin'ity atoandro ity ary ho tohizana amin'ny fampisehoana miavaka izany ny tolakandro izao ihany ao amin'ny tokotany malalaka ny lycée Philibert Ranona Mahajanga. Zay ny ako ny taom-baovao malagasy zay nitanterahana teny anivon'ny sekoly lycée Philibert Ranona zay nomarina tamin'ny ity daty ny fahatelo ny volana martsa ity izany. Mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay dia ry zareo avy ao amin'ny sekoly ry zareo avy ao amin'ny CFP Zaira raha ny marimarina kokoa ahitana ny ramatoa Rasoary Malala Céline Tale ny CFP Zaira. Miaraba tompoko. Salama tompoko. Salama mpanao gazety ANC, miaraba antsika teknisiana ao ambadika ao, miaraba ny mpanaraka ny télévision RTN amin'izao atoandro izao. Raha tratranay mpisakafa dia mirananareo azo tomana tompoko izay avy ao amin'ny CFP Zaira. Tale ny vaovao avy ao anivon'ny CFP Zaira nandeha ny fampianarana tao anatin'ny volana maromaro miverina eto amin'ny plateau indray tsika amin'izao fotoana izao. Inona ny tsara ho fantatra ho an'ny mpanaraka ny fandarana? Tonga eto moa izay avy ao amin'ny CFP Zaira ary efa tsy hozoviana amin'ny mponiny Mahajanga zany fa ny CFP Zaira zany sampam-piofanana izay ahitana ny fiofahana roa miavaka tsara dia ny fiofahana ny ahitana an'izay filière informatique bureautique sy ny langue étrangère toy ny française, anglaise, italiana. Ka amin'izao fotoana izao moa zany dia misokatra indray ny fampidikana mpianatra vaovao. Dia izany indrindra no ekaranay amin'izao fampahalalam-baovao atoandro izao ampafantatra ny mponiny Mahajanga fa misokatra ny fisoratana anakana ao amin'ny CFP Zaira. CFP Zaira misokatra ny fisoratana anarana araka nambarany tale teo oviana zany ny fidirana indray ho an'ny andiany manaraka tale dia manomboka oviana zay fisoratana anarana zay efa mandeha ve dia hatramin'ny oviana le izy dia oviana ny rentrée ho anareo. Ny fidikana zany amin'ny fahavalon'ny volana avril ho avy izao amin'ny alatsinaina
fa ny fisoratana anarana zany dia mbola mandray mihitsy zay efa nanomboka ny fisoratana anarana ary mbola mandray zany zay hatramin'izao dia manasantsika mponiny majanga satria ao amin'ny CFP jaira zany dia ahitana fifahana roa miavaka tsara zay anarana ny informatika bureautika zay ahitana sampana maromaro toy ny informatika bureautika anatin'izay dia misy ny gestion commerciale ary anatin'izay mbola sampana informatika zay ihany ahitana an'izay dépannage à l'ordinateur dia misy koa ny AutoCAD dia ankoatran'ny filière informatika moa zany dia mbola ahitana an'izay sampana ray koa zany ny filière langue étrangère toy ny française anglaise italienne io zany sady écrit no parler dia hono atale ohatrina ny saram-pianarana azo fantarina ve natao mirary dia mirary zany ny saram-pisoratana anarana satria ny CFP jaira zany centre de formation professionnelle agréé par l'état ara-panjakana tsy misy écolazy zany ao amin'ny CFP jaira fa juste droit d'inscription aloha indray mandeha iny ihany dia anatin'ny 2 volana ny fianarana dia misafidy fotsiny ianao hoe anaraka ny cours du jour ve ny mety aminao sa ny cours du soir dia amin'izay fanarana fifahana misy ao amin'ny CFP jaira zay koa zany dia misy roa miavaka tsara ihany koa misy natao hoe ny cours normal zany dia 3 fois par semaine ny mianatra pendant 2 mois tsy misy écolazy anatin'izay 2 mois zay fa siste droit indray mandeha ihany dia misy koa zany ho an'izay maika ny atao hoe cours spécial le cours spécial indray zany mianatra tous les jours lundi mardi mercredi jeudi jusqu'au vendredi raha ilaina dia mbola mianay bonus samedi iny zany ao anatin'ny ray volana monja dia vita ny fifanana CFP jaira moa zany efa 4 taona zay nisy ny teto Mahajanga 6 taona zao ny nitsanganany fifahana CFP jaira teto amin'ny faritsy Mahajanga ary efa amanjatiny amanalina ny maro ny mpianatra efa nahazo tombontsoa tao amin'ny CFP jaira andiany fafiry zao le farany ao zao 32 promotion zao no hiditra amin'ny fahavalon'ny volana avril ho avy zao iny ary niafatra avy amin'ny tale ny CFP jaira ho an'ny vahoaka ny Mahajanga manasantsika mponiny Mahajanga indrindra ny ray aman-dreny aza vela hipetrapetraka amin'izao ny zanakao fa tsara ny mampitombo ny fahalalana zay efananany manasantsika koa mpianatra indrindra eny anivon'ny université rehetra eny fa ao amin'ny CFP jaira zany dia mbola afaka anampy anareo anampy ny fahalalana efa misy any aminareo na amin'ny resaka informatika zany na eo amin'ny resaka teny vahiny tongava misoratra anaranao amin'ny CFP jaira fa ny CFP jaira zany tsy manavaka saranga ary tsy mifidy salantaona ihany koa misy sazany rehetra zany ao amin'ny CFP jaira ka mitongava misoratra anarana ny toerana ahitana CFP jaira ahitanareo zany stationnement total tsara mandroso dia miampita arabe dia misy borona septa na hoe adefi dia misy lalina miazom-borao fokontany Tanambao Ambalavato dia rehefa tonga amin'ny borao fokontany Tanambao Ambalavato anao dia mora hita be le CFP jaira na koa miantso ny numéro de téléphone 032 71 283 90 na 034 05 326 26 tongava fa voninandrainareo zany zay ao amin'ny CFP jaira eny ary tsy ahevitsika fa madame Rasoa Hary Malala Céline zay taleny CFP jaira eny Tanambao Ambalavato ny vahiny teto tamin'ity antoandro ity nampafantatra ny fandraisana indray ny mpianatra vaovao ho avy ny fidirana amin'ny fahavalo ny volana april izao mankasitraka tale toezatsika ny fotoana eo amin'ny pejy ny tsy fandriam-pahalemana no iverenantsika kely saingy any amin'iny distrikany Mitsinjo iny eo amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay dia nisy ny lehilahy iray zay niara-ny vono tamin'ny 2020 ny volana martsa lasa teo iny marary olona eo amin'izao fotoana izao ary manaraka fitsaboana ihany koa misy ny vaovao tsara ho fantatra mikasika an'izay iarahantsika amin'ny sitraka raron-jatovo
naratra mafy teo amin'ny lohany sy teo amin'ny sandry ny assistant parlementaire ny solombavim-bahoaka teo aloha ao amin'ny distrika ny Mitsinjo noho ny voninahzo azy ny aliny fa 7 ny volana martsa taona 2024 lasa teo olona roa ny fantatra fa nanatanteraka io famonoana azy io tamin'ny fa 7 ny volana marsa 2024 tokony teo amin'ny 2 alina tamin'ny toerana antsoina hoe Antanambazaha fokotany Namakio commune rurale Matsakabanja district Mitsinjo dia nisy olona anankiroa zany nitondra arme blanche moa filaza azy nitondra famaky sy lefina nanafika nandrematoa Robert zay assistant parlementaire teo aloha an député teo aloha député Mitsinjo teo aloha tafindreo olona roa tsy fantatrareo izy dia naratra moa izy tamin'izany naratra tamin'ny lohany dia tamin'ny sandriny koa dia avise naeno moa zany ny mpitandro filaminana ny gendarmerie tao Anamakia dia namonjy an'ilay toerana efa lasa nitsoka moa zany ny mpanao ratsy dia namonjy an'ilay olona naratra moa zany natao dia nalefa tatia Mahajanga tamin'iny alina iny ihany dia tonga maraina moa izy dia tonga tatia Katsepy dia nandeha taty amin'izao zany dia mandeha ny fanadihadiana mahakasika ny olona roa nanao azy io marina moa fa efa tsy dia atahorana loatra mikasika ny fahasalamany io assistant parlementaire teo aloha io efa mandeha amin'izao fotoana izao ohatrany ny mpitandro filaminana avy ao anivon'izy Nandamaripireneny ny fikarohana ireo navandoza ireo ok mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao vahiny faharoa indray no raisitsika eto Andriamatoa Gamy zay maître Gamy zay mifaninana amin'ny fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara atao anatin'ny district ny Mahajanga voalohany miaraba tompoko miarabanao misy tompo dia ampafantatra bebe kokoa mikasika an'izany iza moa maître Gamy iza ny afantaran'olona anao arina nandrisika anao andray anjara hifaninana amin'ny fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara indray amin'ny ity fifidianana manaraka ity ya voalohany aloha dia miarahaba ny vahoaka ny Mahajanga rehetrarehetra izay mahita anay amin'ity atoandro ity zany ny mombanahy moa zany candidat koa zany tenanay ary efa nivoaka moa zany liste officiale ary efa misy numéro nitsongena tamin'igny ka larana faharoa ambin'ny folo zany misy anay ao zany ka zay moa zany afa fandraisana andraikitra no efa nafantaranay hatramin'izay natadiditsika misy fotoana moa zay greffier zany nisy fotoana natao dia za isan'ny hoe fa nandray andraikitra tamin'izay fotoana zay ka zay no tohizana amin'izao fa miakatra amin'ny sehatra avoavo kokoa zany izy zay dia manaraka zay moa zany ny fahitana hoe ohatra nefa lasa hoe ataoko hoe baranalina zany le fidiran'ny olona ao amin'ny assemblée nefa io asan'ny député io tsy tokony zay olona te hiditra ao miditra ao marina fa mety misy manambola mety misy ataoko hoe mafanafana vava fa ny asan'ny député tompoko dia anao lalàna izy zany hoe mandinika lalàna sy mandany lalàna dia eo koa zany manaramaso ny asan'ny gouvernement na any amin'ny sehatra national na aty amin'ny sehatra aty amin'ny faritra zany dia ka zay zavatra zay zany sarosarotra amin'ny olona tsy manana fahalalàna amin'ny resaka lalàna zany no hiditra ao ka mazava ho azy fa mety zavatra hafa zany no alehanao raha ohatra ka tsy manana an'izay capacité zay zany izy zay zany nanosika anao aloha mba andray anjara ihany koa ao anatiny ity fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara ho any eto amin'ny district ny Mahajanga voalohany aiza ho aiza ny etsika atao fampafatarana eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana zao ho an'ny candidat maître Gamy zay mitondra ny larina faharoa ambin'ny folo ao anatin'ny bulletin tokana
ia angamba misy ampina kely le teo aloha misy NC dia amin'ny antony latsako zany dia mamaly ny afatry ny ray aman-drenam-panahy zany son excellence monseigneur Victor Sour zany izy moa fa lasa ody anamray dia nanafatra izy tamin'izay tamin'ny famaranana GMJ tamin'ny heritaona hoe tokony misy tanora mijoro zany sahy mandray andraikitra amin'ny raharam-pirenena zany satria lalaovan'ny mpanao politika zany ty firenena ty zany ka zay zany isany hoe natonga ny latsaka koa zany amaly an'izay taeta zay de mikasika ny hetsika amin'ny anivon'ny fokontany moa zanao dia efa misy zany ny ekipanay mandeha mampafantatra ny tenanay sy ny programme nasanay tsika maro ka fa anatin'ny pré-campagne zao zay aloha zany no ataonay ihany fa na zany na tsy zany efa misy ataoko hoe programme nasa ihany zany no efa voapetraka am'izao zany hoe raha sandrana tahiny ka lany eo zay dia tonga de efa misy ty programme nasa azo atomboka zany indrindrandrindra fa ho an'ny tanora zany satria za moa hitanao mbola tanora na de efa fotsy volo aza mbola anatin'ny fatanorana zany le izy zany ka reny olona anay reny zany rehefa mandeha ihany zany dia miangava mba hoe raisintsika mpanetrenitena mpitiavana zany fa tsy olona andeha ninona ry zareo fa olona andeha mpafantatra ohatrany ataony sasany ka andaniny zay mikasika an'izay indrindra misy NC dia manao antsoava am'le candidat sasany zany tsara angamba tsika raha mba mifanaja zany fehezo ny olona anareo zany zay koa zany ame ny olona anay fa tsy tsara zany le misotasota fa izy ty zany ady masina izy ty izay maresy tsy akorena tsy ahobina ry zay resy tsy akorena zany ka zay zany mba anaovako antsoava amitsika candidat namana sasany mba isiany zay hoe filaminana zay zany zay moa zany tsy tia hoe tsy dia tia hoe miadiady sotasota zay na ataoko hoe anatin'ny mpiasan'ny fitsarana tsy toetrako zany ka zay zany mahavy ana miteny azy ok amin'ny faenina ny volana me zao no anomboana amin'ny fampelezan-kevitra eto Madagasikara amin'izay fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara zay tanterahantsika eto Madagasikara izay niafatra ary tompoko any vahoaka ny Mahajanga fa indrindra ireo zay manaraka ny vaovao am'izao antoandro zao alohan'ny saratsika ia niafatra moa zany voalohany aloha zany rehefa tonga io daty io 27 mai andro ny fifidianana mihitsy zany tongava tsika rehetrarehetra mifidy zany na iza zany no fidinao na iza ho fidinao de tongava fotsiny mifidy fa zo sy adidy zany io tsy tokony mipetrapetraka atrano atsika fa sao de aninenana izy aty aorina zany zay zany niafatra voalohany de niafatra faharoa manentana atsika koa zany rehefa mba midina any amin'ny faritra any zay mba hoe raisina mpanetrenitena zany fa tsy hoe atao ohatrany hoe adversaire hoe tena aratsina zany ohatran'izay fa io moa zany araka le niteneniko tegna ady masina io ka tsy tokony hoe ifandrefesana zany ngamba no afatra tiako apetraka misy NC ok isaorantsika maître Gamy zay mifaninana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany nampafantatra ny mikasika n'izay maha-candidat azy zay sy ny programme nasa eo amin'ity solombavam-bahoaka ny Madagasikara ity tamin'izao antoandro izao mirary sotompo eny ary satranao misy NC de rahatsika jiaby azo tomana teo tezatsika ny fotoan'ny fampahalalam-baovao alohan'ny idirantsika amin'ny vaovao manaraka misy ny filazana zay avoaray eto am-pelatana am'izao fotoana izao ovakina amitsika filazana olona very ilazana isika izay mety mahita ny matoa raha ary malala Louisette izay 25 taona afa niala tao an-trano ny talata faharoa ny volana aprily lasa teo atokony tamin'ny fitora sasany maraina ka mbola tsy tafaverina ao an-trano hatramin'izao izay mipetraka ao Parigidro marina fa tsy de salama saina tsara izy io ka mitady azy fantatra ny fianakaviany iangaviany indrindra ary izay mety mahita na mahafantatra ny raha ary malala Louisette mba iantsony 034 21 758 88 na ihany koa 033 21
431 40 misaotra indrindra tompoko. Ny fokotany tsara ambany dia manasanao hianatra cours informatique bureautique zany hoe Word, Excel, PowerPoint mandritra ny volana aprily sy mey izao ary tsy akanavaka ny fianarana fa misokatra ho an'ny rehetra na avy amin'ny fokotany hafa no misy ianao dia tongava misoratra anarana afaka mifidy ny ora izay mety aminao ihany koa ianao izany hoe misy ny cours particulier ho an'ny maintenance sy internet vonina nampy ianao izahay na mbola tsy nampiasa ordinateur mihitsy azy ianao tongava maro misoratra anarana ao amin'ny fokotany tsara rano ambany fa natao mirary dia mirary ny fisoratana anarana dia R1,00 na 50 000 francs fotsiny ary tsy misy ny écolage isy ny fizarana mari-pahaizana na certificat rehefa vita ny fianarana hoy ny filoham-pokotany tsara rano ambany Andriamatoa Andriatsifahanina Jean Eloy raha hitady fanazavana fanampina ary ianao dia aza misalasala miantsony 034 01 290 30 na ihany koa ny 032 55 997 49. eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray tapitra ny faraiky amin'ny telopolo ny volana maritsa teo iny ny licence ho an'ny fitaovam-pitaterana rehetra eto Mahajanga miditra amin'ny fanavaozana rehetra izao ka isany dingana amin'izany ny fanaovana ny visite de conformité izay karakaraina avy eo anivon'ny commune Ambonivohitra i Mahajanga. Aldora Kotoarlala no amitina ny vaovao. Tsy maintsy manatanteraka ny visite de conformité ny fitaovam-pitaterana iray mialohany anoezan'ny commune Ambonivohitra azy ny licence na ny fahazondalana iasa eto taptanana ny Mahajanga efa tapitra ny faraiky amin'ny telopolo ny volana marsa teo mantsy ny fehim-potoana iasany ny licence teo aloha raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra. Nanay zany a visite conformité zay zany tsy mitovy le visite technique satria tsy misarona ny andraikitra ny visite technique satria anjara visite technique zany ny resaka technique rehetrarehetra fa ny anjara commune kosa mijery ahoana ny fahadiovan'ny fiara ny lokony ny sezany ny vitre sao dia mety mandratra olona zay zany visite conformité jerevare zany hoe izy tao ny ao anatiny fa ny visite technique zany iny mijery atsika hoe alefasiko ny freinao peny alefasiko jironao iny tsy nanay resaka technique fa visite conformité deranay zany raha ohatra hoe mahita zay bisy na bajazy ohatra hoe simba ny vitrany na sezany somary tsy ao dia milaza amin'ilay olo izay hoe alohany raha tena zavatra grave alohany izy dia tsy maintsy averina anay alohany amboaro vita io zay vao mahazo vao ataonay zany visite. Misy moa maivamaivana dia teneninay hoe omena 3 jours 4 jours anao régulièrement dia à partir an'izay zany leran'ny livre licence zany dia tsy maintsy entiny antimy iray mandeha jerevanay hoe isika nataony ve le zavatra raha sanatria tsy nataony dia tsy omena mihitsy licence makapa tany an'izay fa hatramin'izao alohany zay nalefanay zany miverina avy ao dia lamina tanterana ny taxia ny bajaj ny bus ataonay izy daholo zay ary hitantsika zany hitanareo zao ny amaroan'ny fiara reo dia tena satria tampotra tamin'ny 31 mars aloha ny licence dia zay mahatonga hoe manomboka licence voalohany dia tsy mety tsy revana ilay mandeha zay satria mety tsy tamin'izy le voalohany zany le paozin'le fiara fa mety nova dia zay mahatonga hoe tsy maintsy entina ty le fiara dia zay revanay hoe ina zavatra nova atao anatin'ny fotoanan'izay ina zavatra sita atao anatin'ny. Ny tsy fahavitana ny licence dia antony iray tsy afenona ny antota taratasy ahafahana miasa eto ataptanana ny Mahajanga ka mety avoasazy ho an'ireo fitaovam-pitaterana ireo. Isanandro tafakatra hatrany amin'ny enimpolo isa ireo fiara fitaterana tonga eny amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga manatanteraka ity visite de conformité ity izay ahitana ny bajaj, bus ary ny taxi. Eo amin'ny page social kosa indray efa sasany andro any Andriamatoa Asy filoham-panorona ny tanora gasiny Boeny Miaradia ny fikambanana tsy manavaka ao amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo ao amin'ny fasika be tamin'ny farany herinandro teo vao tanteraka izany fionana izany teo amin'ny Andriamatoa Asy
filohan'ny TGBM sy ireo fikambanana tsy manavaka mpifanila bodirindrina izy io ao amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo. Tamin'ny sabotsy teo nisy ny lanonana fifampiarabana tratry ny taona vaovao zay notanterahan'ny fikambanana, tonga nanotrona ny fanasana zay nomena azy ity filoham-panorona ny Tanora Gasy ny Boeny miaradia ity niaraka tamin'ireo vahoaka zay mpanaradia azy ihany koa. Nisy ny etsika zay nitanterahana teny an-toerana zay namonona omby iray ho nofokena amin'ny tampihavanana. Tamin'ny fomba manetriketrika no nandraisan'ny fikambanana tsy manavaka mpifanila bodirindrina eto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo ilay lehilahy filoham-panorona ny Tanora Gasy ny Boeny miaradia Andriamatoa Asy tamin'ny sabotsy 17 ny volana Aprila teo teto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo. Lanonana fifamparabana tratry ny taona vaovao io nitanterahana io. Tsy adinon'izy ireo fa nahazo fanasana manokana tamin'izany ity lehilahy filoham-panorona ny fikambanana TGBM ity Andriamatoa Asy. Tonga teto ny tenany namaly ny antso nanotrona ny fanasana zay nataony fikambanany tsy manavaka mpifanila bodirindrina eto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo. Nandroany ny fotoana anaovantsika bonane ka io Madame le Présidente ny fitaovana ho an'ny fikambanany tsy manavaka ato araka ny fampanantenana nataoko taminareo satria tsy fomba presidansy mandainga amin'izay fampanantenana zay nataony ka io ny fampanantenana nataoko taminareo ny fitaovana ho antsika ato ahafahantsika manatanteraka ny adidy izay sahantsika eo anivon'ny fikambanana dia manao fisaorana mialoha amin'ny fandraisanareo ny tenako eto Mahavoky Atsimo satria maheto ny toerana na lehibe eto ny toerana ny terana kanefa moa mbola matsiaro sambatra ny tenako hoe manakavana manana namana afaka mariaria fa miray vodirenina amin'ny tenako mifankatia ary mankatia koa mandrindrindra moa ny tenako. Amin'ny mahalanonana fifamparabana tratry ny taona vaovao ity nitanterahana ity dia nisy ny famonona omby iray matavy zay nataony fikambanany tsy manavaka mpifanila bodirindrina eto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo tamin'ity etsika ity. Narahy ny fiaraha-misakafo nofokena amin'ny tampihavanana, nisy ihany koa ny fiaraha-miala etaeta nataony ireto mpikambana be dia be ireto. Manoloanan'izay indrindra dia raikitra ny fandihizana. Tsy namelany ireo mpikambana raha tsy niara ny lanonana sy niara nandita amin'izy ireo ilay lehilahy filoham-panorona ny Tanora Gasy ny Boeny miaradia Andriamatoa Asy. Nafana tokoa ny lanonana tamin'izany fotoana izany. Isan'ny zava-dehibe manandanja eo anivon'ny fikambanana ny fananana n'ireo fitaovana ilaina ahafahana manatanteraka ny asa rehefa misy ny raharaha sosialy na eo amin'ny resaka fahoriana izany na eo amin'ny resaka hafaliana. Manoloanan'izay indrindra dia tsy diso anjara tamin'ny Andriamatoa Asy ny fikambanany tsy manavaka mpifanila bodirindrina eto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo nitondrany vilany be miisa 2 so 2 ary koveta anankiroa ho ampiasain'izy ireo ity fikambanana ity. Noentiny Andriamatoa Asy nandritry nyzao lanonana fifamparabana tratry ny taona izao izany fitaovana ilaina amin'ny raharaha sosialy izany. Manoloanan'izay fietsika izay indrindra dia hafaliana tsy ombitratra ny an'ireto mpikambana. President, faly tokoa izay fa tsy namelanay ianao naminora farany aza fa mbola nidodidody nandeha taminay taty. Tena zanaka hatrany zay ray tanàna tokoa isika. Dia fisaorana lehibe natolotra anay amin'izany. Tsy hainay tsy hisaotra president, faly fonay. Tena faly. Zay teo fa hoe ay president zay ay akainao tonga. Fisaorana lehibe natolotra anao amin'izany.
sitraka hoento matory zao zavatra menanay fa valinera matsay amin'ny fotoana ray izay misaotra président misaotra marina fa manampy isa ny mpikambana manaradia ny Andriamatoa Asy ity fikambanany tsy manavaka eto amin'ny fokotany ny mahavoky atsimo ity mpifanila bodirindrina izy ireo niditra nanatevin-daharana ny ao anatin'ny fikambanana izay tantaniny Andriamatoa Asy tanora gasy ny boeny miaradia ihany koa ireto mponina eto amin'ny fokotany ny mahavoky atsimo reto zay ny fionana tamin'ny tsy manavaka fikambanana izy io mpifanila bodirindrina ao amin'ny mahavoky atsimo ao amin'ny fasika be ao no misy andreny fikambanana ireny mbola mitoy ihany koa ny fitetezana fokotany hafa ny fionana amin'izay fikambanana maro samy hafa sy ny foko misy eto Mahajanga zay ataony filoam-panorona ny tanora gasy ny boeny miaradia Andriamatoa Asy izany fa lafim-baovao afa tanteraka eo amin'ny ady amin'ny kolikoly dia misy ny atrikasa zay tanterahiny bureau maleo tena misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny Bianco eto Mahajanga manomboka androany io atrikasa io ary mifarana rahampitso eny amin'ny hôtel du Phare eny la Corniche eny amin'ny fokotany ny Mahajanga be no anatanterahana an'izany atrikasa fampiofanana ho an'ny fiarahamonim-pirenena eto Mahajanga raha tsika ny fanampim-baovao amafisina ny fanaraha-maso ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara amin'ny alalan'ireo fiarahamonim-pirenena no ahafahana manatanteraka izany omena atrikasa fampiofanana ireo fiarahamonim-pirenena ireo manomboka ny 3 hatramin'ny 4 ny volana Aprila izao eny amin'ny hôtel du Phare la Corniche no anatanterahana azy ka ny avy eo anivo ny bureau maleo tena misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny Bianco no tompon'antoka amin'izany ny lohahevitra amin'ity atrikasa ity dia ho fanamafisana ny fahaiza-manaon'ireo mpikambana ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena na ny société civile mahakasika ny fanaraha-maso ny fanairana ary ny ady sisika amin'ny ady amin'ny kolikoly izany hoe ny tanjona amin'izao atrikasa izao dia ny ahatonga ny fiarahamonim-pirenena mba ho lasa ho ao anatin'ilay antsona amin'ny teny malagasy hoe angaroa na hoe donneur d'alerte izany hoe ho lasa mpanaitra ho lasa mpitondra hevitra ary ho lasa mpanara-maso izay moa tena antom-pisian'ny fiarahamonim-pirenena ihany koa ny fiarahamonim-pirenena fa eo amin'ny ady amin'ny kolikoly no entina ho amafisina ao anatin'izao atrikasa mandritry ny 2 andro izao satria ao anatin'ny tanjona amin'ity atrikasa ity ny amoahana plan d'action na drafitrasa mahakasika ny ady amin'ny kolikoly ao anatin'izay veille interpellation et plaidoyer zay izany hoe rehefa tonga ny rapitso ariva dia izy drafitrasa raha manao ny tanjona amin'ny fiafaran'ny fiaraha-miasa dia araky ny voalaza ty hoe ny ahatonga ireo mpandray anjara ho mpikambana ao anatin'ilay poule des donneurs d'alerte na ao anatin'ny vondron'ny angaroa izany hoe mahasa manao fitarainana mahasa manao fanairana raha toa ka mahita naniarana kolikoly teny amin'ny tontolo misy azy tsirairay avy manerana ny faritany eto Madagasikara no misy an'ity atrikasa ho an'ny fiarahamonim-pirenena ity efa ela no nisy ny fiarahamonim-pirenena ho mpanara-maso teto Mahajanga fa saingy teo amin'ny resaka fitrandrahana tsy ara-dalàna no natao tamin'izay fotoana izay ankehitriny kosa miditra amin'ny resaka ady amin'ny kolikoly izany eo amin'ny page sosialy no iverenatsika miaraka amin'ny Andriamatoa Kiki zay nisy ny etsika sosialy no tanterahany teto ataptananany Mahajanga ny fitetezana nireo secteur ireo fokotany maro isan-karazany zay misy eto amin'ny district ny Mahajanga voalohany sitraka raharin-jatovo nanaraka akaiky an'izany Andriamatoa Kiki izany nandritry ny etsika sosialy zay nataony
ambom-piona ny fitemamina ny fikambanany teraka maromanjimy iray ny farany herinandro teo nandritra ny fifampirambanana atratrarana ny taona vaovao 2024 lanonana tsy manam-paharoa no tanterahana tamin'ny fotoana io. Nyany andro izay natokana anay aresafidianana naovana bonane fitampiram-bana tratran-taogno izay fikambanany teraka maromanjimy iray dia nozama ilay fikambanana mafalela ny tsiron'ilay fikambanana ary tanjon'ny fikambanana raha malala rehetrarehetra sasoa sosialy amin'izay fatra izay ary ararotiko eto kely amin'ny vahoaka faritra Maromandia lalava vahoaka regny misy miany ambadimbadika agny mbola tsy hidika agnatin'ny fikambanana dia mba hiantso izy ireo hidika agnatin'ny fikambanana na dia tsy avy agnatin'ny faritra reo aby aza fa mangitikitiky dia hidika agnatin'ny fikambanana ary voana hagnaraka zay fitsipika agnatin'ny fikambanana zay mandray agnatin'ny tonga ranotrany izany ihany koa ireo mpianatra avy ao anivon'ny université ny Mahajanga izay mpikambana ao anatin'ny fitemami. Toniany ma fiarabagna tratran'ny taogno miaraka amin'ny ray aman-drenay izay mipetraka eto Majunga dia avitra ho anazy zegny amin'ireo mpianatra ho amin'ilay mbola rokorokiagna mitongava antsika jiaby mikambana amin'ny fikambanana izay mamitsika zany ko Maromandia fa raha tsy magnazay antsika ohatra ny very antsika amin'ny commune izay mitantantsika agny Maromandia. Dia eto koa zay zegny misaotra monsieur le député Kiki izy ma zegny miantoko zavatra tato aomby ny hoanigny nécessaire jiaby monsieur le député Kiki niantoko zay tsy hainay zegny tsy saotra izy mesy ny tegna ny mpianatra. Nahazo fanasana manokana nandritra ity fety ny fitemami ity Radio Nation Christian na Kiki nanolotra omby matavy iray izy mba ahafahan'ireo mpikambana amin'ny fety tamin'ny fotoana io. Namoa ny fitemami dia fikambana ny teraka Maromandia miray. Ny tenako moa iara fantatra ny beso maro fa avy any Maromandia zay ny antony voalohany. Natao koa zany ity hetsika androany ity mba ahafantarana ny mpikambana rehetrarehetra satria araky ny hitanareo teo dia bebe olona nasaina dia président ny fikambanana maromaro zay dia ao anatin'ny faritra Sofia ary ny Maromandia dia ao anatin'ny faritra Sofia ihany koa. Natao zany io zavatra io ny fampahafantarana ny olona izay rehetrarehetra ao anatin'ny faritra Sofia izay rehetrarehetra mpikambana ao anatin'ny fikambanam-be ny Sakalava zay no antony satria zaho moa araky ny lazaiko aminareo hatrany dia malagasy ray malagasy reny tsy manavaka foko fa dia mifandray amin'ny foko rehetrarehetra misy eto Mahajanga. Mitohatra ny asa sosialy ataon'ny Radio Nation Christian na Kiki eto amin'ny district ny Mahajanga voalohany ary tsy manosy bohitanana amin'ireo rehetra mangataka fanampiana aminy izy. Zay ny ako ny lanonana zay notanterahana notrony Andriamatoa Kiki na i Radio Nation Christian araky ny hitatsika zay notantaray ny mpanao gazety teo fa alohan'ny anoizatsika ny vaovao averina vakina aminao indray ilay filazana zay voaray tamin'ity antoandro ity. Filazana olona very ilazana isika izay mety mahita ny matoa Rahary Malala Louisette izay 25 taona afa niala tao an-trano ny talata faharoa ny volana aprily lasa teo atokony tamin'ny fitora sasany maraina ka mbola tsy tafaverina ao an-trano hatramin'izao izay mipetraka ao Parigidro. Marihana fa tsy dia salama saina tsara izy io ka mitady azy fatratra ny fianakaviany. Iangaviany indrindra ary izay mety mahita na mahafantatra ny Rahary Malala Louisette mba hiantsony 034 21 758 88 na ihany koa 033 21 431 40 misaotra indrindra tompoko.
ny fokotany tsara ambany dia manasanao hianatra cours informatique bureautique zany hoe Word, Excel, PowerPoint mandritra ny volana aprily sy mey izao ary tsy akanavaka ny fianarana fa misokatra ho an'ny rehetra na avy amin'ny fokotany hafa no misy ianao dia tongava misoratra anarana afaka mifidy ny ora izay mety aminao ihany koa ianao izany hoe misy ny cours particulier ho an'ny maintenance sy internet vonina nampy ianao izahay na mbola tsy nampiasa ordinateur mihitsy azy ianao tongava maro misoratra anarana ao amin'ny fokotany tsara rano ambany fa natao mirary dia mirary ny fisoratana anarana dia R1,00 na 50 000 francs fotsiny ary tsy misy ny écolage isy ny fizarana mari-pahaizana na certificat rehefa vita ny fianarana hoy ny filoha-pokotany tsara rano ambany Andriamatoa Andriatsifahanina Jean Eloy raha hitady fanazavana fanampina ary ianao dia aza misalasala miantsony 034 01 290 30 na ihany koa ny 032 55 997 49 eo amin'ny tontolo ny fifidianana solombavambahoaka kosa indray dia raha ny vaovao navoaka ny CENI ny tombo isa ny bureau fandatsaham-bato izay misy eto Madagasikara amin'ity fifidianana solombavambahoaka izay tanterahana amin'ny 17 ny volana Mey ity isan'ny nahitana fitombona ihany koa ny bureau fandatsaham-bato ho an'ny eto amin'ny district ny Mahajanga voalohany sitraka rarin-jatovy no amintina n'izay vaovao izay namtombona 12 mihoatra ny teo aloha ny isan'ny bureau fanataham-bato antsika ato anatin'ny district ny Mahajanga voalohany amin'ity fifidianana solombavambahoaka ity raha 70 amzato izany teo aloha dia lasa raika amin'ny 20 amzato izany ankehitriny anisan'ny zavatra anankiray izay delana ny Mahajanga tamin'ity indray nitoraka ity dia nireo fitombon'ny isan'ny olona izay tonga ny fidy tonga ny soratra anarana ao anatin'ny fifidianana araka ny fanetanana izay natao tena nivon'ny fokotany sy teto amin'ny Mahajanga ville zany dia ny tombo araka izay voalaza izay ny isan'ny olona mifidy ary ny tombo ihany koa ny isan'ny ireo birao mpifidianana izay misy ny isaky ny fokotany eny ho an'ireo isan'ny mpifidy kosa indray dia tafiakatra hatrany amin'ny 120 sy 300 sy 1 sy 1 alina sy 1 hetsy no tafiditra ao anatin'ny lisy mpifidianana ankehitriny voafetra ihany koa ny isan'ny mpifidy mandazabato ao anatin'ny birao fanataham-bato iray ka tsy maintsy nampiakarina sy nampitomboana ny isan'ny birao fanataham-bato ny antony nampitomboana ny birao ny fandatsaham-bato dia satria efa miferana mihitsy zany ny isan'ny mpifidy ao anatin'ny birao fandatsaham-bato anankiray izay 700 farafahabetsany ny isan'ny olona ao anatin'ny birao mpandatsaham-bato anankiray raha nambarany teo anivon'ny CENI hatrany na dia maro ary ireo isan'ny birao fanatsahambato ho antsika ato anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany ireo dia hoentitra ny fanaraha-maso eny an-toerana mandritra ny fanatanterahana ny fifidianana solombavambahoaka ho avy izao mbola vaovao mifandraika amin'izay raha eo amin'ny resaka fifidianana izay hatrany nisy ny fidinana ifotony nataon'ny mpanao gazety ny radio télé nakay teny amin'ny fokotany ny tsara rano Anosikely nisy ny vaovao izay nalaina mikasika ny lisitry ny mpifidy nandritry ny fanavaozana ny lisy mpifidianana izay notanterahana farany teo isan'ireo mpifidy izay hiatrika ny fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara amin'ny 17 ny volana Mey aiza ho aiza ny lisitry ny mpifidy ho an'ny tsara rano Anosikely ny tombo sa ny hena fantaritsika miaraka amin'ity fanadidina manaraka ity zany nanatombo manodidina ny 300 isa ny olona mpifidy eto amin'ny fokotany ny tsara rano Anosikely amin'ity fifidianana solombavambahoaka ny Madagasikara eto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany ity ranoarina tamin'ny fifidianana filohan'ny Republika ny Madagasikara tamin'ny taona 2014 teo nandritra ny fampidirana ny anarana tao anatin'ny lisy mpifidianana no nahafantarana izany efa nalefa any amin'ny OVEC ireo lisitra ireo amin'izao tena niampy zany lisitra nay tamin'ity fifidianana solombavambahoaka ty ary efa lasa any amin'ny CENI tao ihany koa ary izy teo moa zany nalefa taty le boky dia efa favoraindreo any koa zany izy tamin'le 20 iny izay zany lisy mpifidianana ty aminay raha ny taremarika moa zany zao misy moa miala misy ihany koa niditra ka eo zany no mbola tsy fantatra raha tsy le lisitra io ndray zany mivegnina ty dia eo zany tena fantatra bebe kokoa zany le isan'le mpifidy am'izao ny miala zany
tsy atao hoe de betsaka loatra satria efa nisy ihany koa nasorona tany aloha tany tsy de betsaka loatra fa niditra aloha de tena maro be mihitsy ny tamin'ny efa mahatratrany amin'ny 200-300 ekelika tany angamba le izy raha ny fahitanay anazy teo zany ny ampitoana le tanora ampitoana nanamboatra karatra reny zany tena betsaka amin'izany fa ny niditra koa moa tsy ny lavina mihitsy fa nyraisiny. Manana bureau fandatsaham-bato enina ny eto amin'ny fokotany ny tsara rano Anosikely ao amin'ny EPP cité Tsaramandroso ny toerana anatanterahana ny fifidianana. Nisy samponina eto aminay zany eo amin'ny 10 000 mahery eo. Sekitera telo ihany zany ny sekitera ato aminay fa io telo zany misy ny be lehibe misy ny kelikely. Ny sekitera B zao de tena maro olona sy ny fa ny ao sekitera C zany zao ny fomba vitsivitsy olona. Rehefa nanontaniana tamin'ny alalan'ny antso amin'ny finday ny tompona andraikitra voalohany eo anivony Ovek eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany dia mbola nalefa any Antananarivo ny lisitry ny mpifidy rehetra hisy ny famoahana izany atsoatsy ary mbola manangona ny isan'ireo olona hiasa amin'ireo bureau fandatsaham-bato avy eny anivo ny fokotany ihany koa ny Ovek amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana hatrany. Mbola vaovao ihany koa mifandraika amin'izay ity fanadihadiana manaraka ity fa saingy mikasika an'ireo bileta tokana zay misy ny sary sy ny laharan'ireo candidat amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara zay atao amin'ny 7 ny volana Mey io. Ny fanadihadiana mikasika zay indrindra no fantaritsika manaraka aiza hoaiza ireo bileta tokana ireo amin'izao fotoana izao ilirany Menjanary. Efa tonga eny amin'ny seni amin'izao ireo modely ny bulletin tokana sy ireo fitanana antsoratra ny voka-pifidianana izay natonta tany Afrika Atsimo natokana ny hanaovana ny fiofanana ireo fitaovana ireo raha ny voalazan'ny seni ny 7 ny volana Aprily ho avy izao no anomboka ny fiofanana any Antananarivo renivohitra ny 17 ny volana Aprily hatramin'ny 7 ny volana Mey ny fiofanana eny anivony renivohitra ny faenina ny volana Mey kosa ny eny anivony commune natokana ho ampiasaina hanaovana fiofanana ireto bulletin tokana sy ireto fitaovana ireto fa mbola tsy ampiasaina amin'ny fotoana ny fampelezan-kevitra. Tonga tamin'izany tamin'ny alahady lasa teo moa zany ireo bulletin unique modely anaovana formation ireo izay tsy ahitana ny sarin'ny candidat akory mba hitandrovana lalandava ny tsy fomban'ny senina amin'ny atsina ny aroa fa le ataontsika hoe photo robot zany no hita eo saingy ny endrika akapoben'io bulletin tokana io zany dia mitovy amin'ny ho ampiasaintsika amin'ny fifidianana saingy sady tsy misy sarin'ny candidat no tsy misy ny sary famantarana ihany koa ary tsy misy an'ireo ataontsika hoe mesure de sécurité rehetra. Ao anatin'io entana tonga io ihany koa zany ny fitanana antsoratra mandika tena na ataontsika hoe procès verbal autocopiant misy tsy valana formation mba hanavahana azy amin'ilay tena ho ampiasaintsika amin'ny fifidianana ka anaovana fanofanana andreo mpikambana eny anivony bureau fandatsaham-bato ireo ihany koa. Mbola hoisy ny andiany manaraka zay hampiasaina mandritra ny fampelezan-kevitra raha ny voalaza ny seny atrany efa manomboka ihany koa ny fanotana ny kara-pifidianana amin'izao fotoana izao. Misy kosa ny fanazavana zay omena amin'ity resadresaka manaraka ity mikasika ny tontolo ny fitaterana resaka bajaj no azavaina ao anatin'ny minitra vitsy amin'ity resadresaka ity teo amin'ny fandraisam-peo ny Aldora Kotoarlala. Miarabanareo vahoaka Mahajanga, miarabanareo tompom-bajaj rehetrarehetra. Manoloana ny olana mandalo amin'ny tompom-bajaj mo maro anareo mikaikaika ny antso anakay hoe misy problème bajaj mikasiky visite technique mikasiky licence sisa ka nono zany miantso anareo tompom-bajaj rehetrarehetra mba ho tonga eto amin'ny TVHB amin'ny lakamisy amin'ny 4 ora tsy diso amin'ny fasin'ny école Barday atsika handiniky sady hama olana atsika marina fa te resaka mikasiky bajaj rano fotsiny fa tsy mikasiky zavatra hafa amin'ny lakamisy zao amin'ny 4 ora tsy diso mitongava maro atsika hama olana atsika sotra betsaka tompo. Ewa dia mbola manamafy ny tenin'ny mesi Yasim zay président ny bajaj no tenako zany hoe
le olana zany a dia ho amintsika rehetra zay tomponantoka amina bajajy na tompony io na chauffeur io dia anisany hiaran'le fijaliana zany satria raha misy mifanakanana ny chauffeur anisany victime ihany amin'izany zavatra zany ka dia manentana antsika tsirairay zany na ny tompony io na ny chauffeur zay mpiara-miasa rehetrarehetra zany dia entamina eny fa na dia mpanjifa raha ohatra izy ka hoe manaky-po amina bajajy ny fiainany a dia tokony ho tonga mba hanabeanay amin'ny anabeanay amin'ny resaka fivoriana zany satria izy ity zany a zavatra hoe erantsika manana zany le fiainana satria raha mahita fa ny fiainana tsy moramora zao a dia sahirana tokoa ny tsirairay ka mba ahafahantsika zany manamafy zay vahaolana rehetrarehetra iseo eto dia samby eto atsika mianakavy ka mangataka ny fatongavany be sy ny maro laka misy amin'ny efatra ho avy zao eto amin'ny TVHB apitany EPP Bardin eo ny toerana zany amin'ny efatra ora tsy diso fa manentana fatongavany tsirairay zany misaotra tokosoa tonga eo amin'ny fotoana anarahantsika nireo vaovao misongadina an-gazety izay voaray tamin'ity andro ny alarobia fa 3 ny volana aprila ity isika dia rehefa avy eo tsika miditra amin'ny vaovao iraisam-pirenena. Ny vaovao misongadina an-gazety voaray teto amin'ny radio telenakay tamin'ity andro ny alarobia ity anomboantsika azy ny gazety Taratra. Lohateny lehibe hoentiny gazety ao amin'ny pejy 7 raharaha kidnapina mpiasa ny fananan-tany mifanenjana ny minisitra sy ireo mpitsara na ato amin'ny asany. Pejy 2 Andranolava manja notapahany dalo ny lohan'ilay raim-pianakaviana. Pejy 3 fananganana fanjakana anaty fanjakana migadra heritaona an-tranomaizina ipety Rakotoniainy. Vaovao makasika ny fanatanjahantena amin'ny pejy 110 kitra kanina 74 tsy nanome rariny an'ny Komoro i Ahmad filohan'ny CAF. Pejy 5 Profesora Ravelonirina Hantriniainy malagasy tompon-daka eran-tany amin'ny taranja matematika. Anoizatsika azy ny gazetiko. Pejy 4 tao anatin'ny 2 volana zandary 20 no efa nidoboka ponja. Pejy 5 vaovao makasika ny viditsolika andray fanapahan-kevitra ny fanjakana. Pejy 4 manja notifirina dia notapahan-doha ny raim-pianakaviana. Pejy 5 kosa no itateran'ny gazety vaovao makasika ny pety Rakotoniainy heritaona an-tranomaizina no azony. Ao amin'ny pejy 5 trany vaovao avy eo niovy ny fananan-tany tsy asa ny mpiasa raha tsy mametra-panontaniana ny gazety. Pejy 7 vaovao makasika ny fifidianana solombavam-boaka Bodo kandida ny team ka 25 ao amin'ny boriboritany 7 Andrenivohitra mpanakanto mahafantatra ny marary ny vahoaka. Gazety manaraka gazety Marikoditra ao amin'ny pejy 4 seni mampianatra ny olom-pirenena mametra-panontaniana ny gazety. Mbola ao amin'ny pejy 4 trany Fi Andriana Arson mpanao gazety vonina ampivoatra ny Ambohidratrimo. Pejy 4 ihany asan'ny solombavam-bahoaka andraikitra goavana fa tsy kilalaon-jaza. Vaovao makasika ny fanatanjahantena kotrana vaovao ny sport miaraka amin'ny lebuter tatery ny gazety Marikoditra ao amin'ny pejy 5. Ao amin'ny pejy 7 kosa malagasy miasa any amin'ny zone any Maurice manana olana amin'ny mpampiasa. Amaranantsika azy ny gazety ity tandrazana. Pejy 3 mpiasa ny fananan-tany tsy andray baiko amin'ny fanjakana intsony. Pejy 2 fanjakana miangatra navoaka i Haja nogadraina ipety Rakotoniainy. Pejy 5 ankatoko ny fifidianana mihamazovana ny asanjiola. Pejy 2 kosa Generaly Ravalomanina Richard tsy misy fijerena namana izany ny asa. Tatery ny gazety ny fanehoan-kevitra ho an'ny sekretera-panjakana misana ny zandarmeriam-pirenena. Pejy 2 ministry ny atitany efa manao fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana. Pejy 4 zo momba ny tany tokony isy fampianarana. Ao amin'ny pejy 4 trany vaovao avy any Algeria
nanaiky niala ihany i Abdelaziz Bouteflika. Averina ovakina farany amintsika ilay filazana zay voaray teo. Filazana olona very, ilazana isika izay mety mahita ny matoa raha ary malala Louisette izay 25 taona afa niala tao an-trano ny talata faharoa ny volana aprily lasa teo atokony tamin'ny fitora Sasamaraina ka mbola tsy tafaverina ao an-trano hatramin'izao izay mipetraka ao Amparigidro. Marihana fa tsy dia salama saina tsara izy io ka mitady azy fatratra ny fianakaviany. Iangaviany indrindra ary izay mety mahita na mahafantatra ny raha ary malala Louisette mba hiantsony 034 21 758 88 na ihany koa 033 21 431 40. Misaotra indrindra tompoko. Ny fokotany tsara ambany dia manasanao hianatra cours informatique bureautique izany hoe Word, Excel, PowerPoint mandritra ny volana aprily sy mey izao ary tsy akanavaka ny fianarana fa misokatra ho an'ny rehetra na avy amin'ny fokotany hafa no misy ianao dia tongava misoratra anarana afaka mifidy ny ora izay mety aminao ihany koa ianao izany hoe misy ny cours particulier ho an'ny maintenance sy internet vonina nampy ianao izahay na mbola tsy nampiasa ordinateur mihitsy azy ianao tongava maro misoratra anarana ao amin'ny fokotany tsara rano ambany fa natao mirary dia mirary ny fisoratana anarana dia R1,00 na 50 000 francs fotsiny ary tsy misy ny écolage isy ny fizarana mari-pahaizana na certificat rehefa vita ny fianarana hoy ny filopokotany tsara rano ambany Andriamatoa Andriatsifahanina Jean Eloi. Raha hitady fanazavana fanampina ary ianao dia aza misalasala miantsony 034 01 290 30 na ihany koa ny 032 55 997 49. Fa ny vaovao misongadina amin'ireo vaovao iraisam-pirenena zay voaray tamin'ity alarobia fahatelo ny volana aprila ity isan'izany ny fiainianana zay nataon'ny filoham-pirenena ao Senegal omaly ao anatin'ny fandraisana ny mandat faharoa. Eo ihany koa ny fametraha-pialana zay nataon'ny filoham-pirenena any Algérie. Aldora Kotorlala eo amin'ny sariny France 24 no anarahantsika an'izay vaovao iraisam-pirenena izay. Tontosa omaly talata ny fiainanana ho an'ny filoham-pirenena Senegalais Macky Sall hitantana ny firenena ato anatin'ny mandat faharoa ity filoham-pirenena ity miisa hatrany amin'ny 50 mahery ny filoham-panjakana afrikana nahazo fanasana hiatrika ny lanonana rehetra tany Senegal ka isany tonga tany an-toerana ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina. 70 taona i Macky Sall ankehitriny nandresy tamin'ny fiodinana voalohany teo amin'ny fifidianana filoham-pirenena tany Senegal izay nitanterana ny 24 volana febroary teo. Salanisa 70 isanjato no azony tamin'izany fiodinana voalohany izany. Nametra-pialana tsy ho filoham-pirenena any Algérie ny filoha Abdelaziz Bouteflika ny andro ny talata hariva teo ary nambarany tamin'ny fomba ofisialy zany tao amin'ny fahitalavim-pirenena. 20 taona i Abdelaziz amin'izao fotoana izao tonga teo amin'ny fitondrana izy tany amin'ny taona 770 tato anatin'ny ray volana sy tapany niazakazaka ny raharam-pirenena ary nilaza ny filatsan-kofidiana izy tamin'ny fotoana io. Teo no nanomboka ny fihetsiketsehana tsy fangatoavan'ireo vahoaka Algériana ny filatsan-kofidiana indray eo amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Hatramin'ny 20 taona ny i Abdelaziz Bouteflika no niditra tamin'ny tontolo politika tany Algérie nandray anjara tamin'ny raharam-pirenena maro samihafa izy ary efa maro ihany koa ny andraikitra ny sany. Mbola tsy nivoaka hatreto ny daty anatanterana ny fifidianana filoham-pirenena any Algérie ary tsy maintsy mandalo tetezamita ny firenena raha ny fanazavany ny fitsarana avo any an-toerana. Dia iny vaovao iraisam-pirenena iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no
noentintsika namaranana ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ny ty alarobia fahatelo ny volana avril taona 2024 ity mankasitraka anao ny safidy ny radio telenakay tao anatin'izay fiarahana izay fotoana ametrako ny veloma mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray azadinoina amin'ny valora alina ny vaovao amin'ny fiteny paritra eto amin'ny radio telenakay veloma tompoko Tranombarotra Miniprix eo ampitany CSP Mabibo mivarotra kojakoja ao tokantrano sy ireo fourniture scolaire. Cours CPE nanolotra ho anao teo